Hitanao koa ny inona moa ny anarany ity, ny Sénégal efa nandroasy, nandroaka aloha, nandroasy aloha ny force militaire tao amin'ny zareo tao, de rehefa tao amin'ny force militaire vazaha zany, de zao a, inona ny tena nataony milay indrindra? Mangataka izy hoe exiger-ny zareo zao a ny entreprise vazaha mandoa impôt ao amin'ny taniny. Tsy nataony, tsy ho ataondry le Rajojo mihitsy zany, satria zavatra mampiakatra ny Malagasy, satria raha ohatra reo fatikaranareo mandoa ny impôt ao Madagasikara, satria mantsy reo a fatikaranareo entreprise vazaha daholo, fa tsisy maha entreprise gasy an'ireo, fa aty andafy daholo reo mandoa ny impôt-ny. Fa raha reo mandoa ny impôt-ny a ao Madagasikara, de miova ny paysage ny Malagasy. De reo fatikaranareo a miseho mizesta be, ohatra zao hoe ianao miasa amin'ireo, de raha ohatra na ianao a rehefa tsy revirevin'ndrareo, de tian'ndrareo potehana, de ndrareo mifampiresaka entre andrareo io poteo, de potehan'ndrareo. De be dia be mihitsy ny jeunesse malagasy a mitsoaka rehefa ohatra zao hoe tian'ndrareo potehana, fa misy zavatra hoe c'est même pas forcément hoe nangalatra na ohatr'izany, fa ianao fotsiny hoe mahay noho ndrareo na ohatr'izany, de tian'ndrareo potehana, satria mamparary amin'ny fon'ndrareo mahita Malagasy anina lehibe ny sady manjary. Merci ndry. Mamparary fon'ndrareo mahita Malagasy tafavoaka. De efa noteneniko anareo zay, efa 600 aho nitenenanako an'izay hoe mamparary fo an'ireo mahita tsika Malagasy tafavoaka. Jereo a ny Afrikana rehetrarehetra mandroaka ny entreprise vazaha rehetrarehetra rehefa tsy mandoa impôt amin'ny taniny. Fa maninona le Rajojo tsy mahavita an'izany? Satria olona namaritra tanindrazana pory zay mahatonga anazy tsy mahavita an'izany. De mody lasaina manome vary mitsangana, mizara vary mitsangana ery amin'ny vary mitsangana, on va dire eny amin'ny luxe ny, j'en peux plus de ma gueule, eny amin'ny luxe ndrikala ilo anasy ndry le arena sy ny le anankiray le lehilahy anankiray iny. Tsy mety ady, tsy mety haiko mihitsy ny anarany, fa fantatrinareo hoe tsy mety hay mihitsy zany anarany a, tsy fantako iza ny anaran'le anankiray. Ah, j'en peux plus de ma gueule. Hitazona gargote bientôt ny sasany, satria atao tonga de bas de gamme cheap foana nomena ny olombelona malagasy. Cynthia, bisous be ndry, bisous. Tena zay mihitsy ny bas de gamme cheap foana zany nomena ny Malagasy, ny olombelona, de mizara vary mitsangana sisa ny atao, de mizara riz cantonais masiso pory. Non mais c'est hallucinant. Hitanareo, olona mody hoe mody manao œuvre caritative, mody ampanovana le paozy le tsy manaja ny mahavahoaka ny Malagasy a, mody atao an'izao, mody hoe manome. Hitanareo reny le manipy taolana ohatry ny Lazara reny, le manipy taolana reny, fa tsy manipy, tsy manome zany a, tsy manome harena ho amin'ny Malagasy. De vary mitsangana no mody moena, satria hoe be dia be mihitsy izao Madagasikara ao maty ny hanoanana, satria lafo be daholo, miakatra be ny sandam-piainana, vidim-piainana miakatra be. Ny isy tonga teo a 600 ariary ny vidin'ny kapoakam-bary, zao efa 1500 ariary, tay be zany a, ça a triplé zany ny vidin'ny kapoakam-bary. De mbola tsisy mifoha ihany, mbola eo ihany tsika miandry eo, miandry inona? Miandry mitango volopory sa mitango volotabory daholo sa ahoana? Na sa hoe tsisy volopory sy volotabory intsony koa, fa maniny maniny daholo, efa sola tsinona. Ah, j'en peux plus de ma gueule. Faut que j'arrête, faut que j'arrête. Donc, ah là là, ah, zay zany e. Fa zay no teneniko anareo hoe ny Sénégal, ny membre ny AES efa lasa daholo, efa miakatra be daholo, efa tafavoaka daholo, efa ny sasany efa nahita ny trésor deke, trésor be dia be amin'ny resaka or. Jerenareo tsara ny fiakaran'ny prix de l'or en ce moment et tout. Salut Miel Takine, salut Olina. Jereo tsara ny prix de l'or, tellement ça miakatra amin'ny en temps de guerre. Jereo tsara ny prix de l'or. Nefa ny antsika omena atao amidy arabe any Arabie Saoudite, de amidy arabe am'ireo vazaha reo de mena vola mena or ny reo nametraka ny Tazi teo ambony pouvoir teo, satria Tazi, satria le Rajojo tsinona manaraka tsara ny programme ny vazaha. Fa tsika mbola tsy mifoha ihany, tsika mbola tsy tia ny tanindrazantsika ihany, tsika mbola mampime be ihany. Fina ohatry ny za miandry amin'ny PSG ary Ligue des Champions. Ah, Francis, ça va, miandry amin'ny PSG ary Ligue des Champions. Ça fait combien d'années qu'on attend là, Francis, là, hein? Ça arrive quand? Tsaka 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 tsaka, tezitra be. Je te filme pas, je me filme. Ah, j'en peux plus. Ah, narary fo kely, narary fo kely. Tena nangay anao ah. Coucou chérie ah. Avy nijery baolina aky de mijery andria zako zay za nijery baolina vite fait, de rehefa treo de hitako hoe tonga namandra de niakatra, fa eh, j'ai préféré les laisser avec ses potes et avec son pote. Tonga de oh là là, c'est ohatry ny miandry ny ozy izy ke angamba ny PSG a efa mahazo Ligue des Champions, tsika mbola tsy tafiakatra ihany. Firy taona zay tsika niandry Ligue des Champions, Francis? Efa ça fait 10 ans qu'on attend. Ça fait 10 ans qu'on attend, hein? Ça fait 10 ans, ça fait depuis quand que ce n'est plus Continental qui dirige PSG là? Ça fait depuis quand le Qatar, hein? Depuis la fin de Néné. Voilà, ça fait 10 ans, 10 ans, rien du tout encore. Donc ohatr'izay, c'est pas le projet qui fait, c'est pas l'argent qui fait le projet, c'est le projet qui fait l'argent. Tadidio foana zay fa jereo tsara zao a PSG a, ny projet a sy ny l'argent. L'argent n'a pas fait de projet. Lol. Donc zay e. On va revenir à nos moutons et tout. Ny Sénégal miexige any payer impôt ny entreprise ngeza be reo multinational ao Sénégal zany a payer impôt, ny force militaire vazaha miala. De toute façon, je vais vous dire, ny jeunesse sénégalaise tsy manadino ny zavatra ratsy nataon'ny vazaha tamin'ny tirailleurs sénégalais. Tsy sénégalais rery ny vonoany tamin'ireny a, fa misy koa afrikanina hafa. Sénégalais majorité, fa misy afrikanina hafa koa ny vonoany zareo tamin'ireny, tamin-drareo nitaky ny salaire-ny tamin'ireny après ny Seconde Guerre mondiale. De ny zareo ao mahavita mitsangana sy mahavita miala, fa tsika mbola oviana ary mbola ho aiza? Raha tsika no tsy mifoha de tsika hiahaka eo ary on va rester coincé dans le vieux monde, c'est-à-dire tsy tafavoaka ny tanintsika. Jereo ny olona mitondra antsika, sady hypocrite no tsisy ilana azy no mampimarikoriko be, satria na ny zanaka nateraka raha mitovy aminy a mpamadika tanindrazana sy mpamadika olombelona. Donc mba nieritreretina hoe mba ho avin'ny firenena le zaza, fa le zaza raha tsisy ilana tay azy. Azonareo tiako tenenina, izy mianakavy mihitsy nefa lamokany ao anatiny ao. C'est hallucinant. Zako ray aman-dreniko tsy za tsy mitovy ny fomba fisainan'ny ray aman-dreniko zany a amin'ny resaka politika. Rehefa misy zavatra tsy reviko de tonga de tsy tiako, tonga de miteny a vita hypnose daholo e. Ay, zay mihitsiny mampime be. De za mantsy lazana foana hoe manenjika ny zanak'olona le lekeny zanako a raha manja be noho ny no kiala ilona kiala tapak'olona iny. Za koa raha lava be deux fois plus noho ny dreniny. J'en peux plus de ma gueule. Kina ny elonako an'izay olona ohatr'ireny, olona mpamaritra tanindrazana. Mais je n'ai rien à envier niveau beauté, niveau rehetrarehetra, ni même niveau intellectuel. Donc il faut pas rigoler, quoi. Non, mais mampime anahy le olona le hoe: "Ah, regarde ta vie, regarde tes fautes d'orthographe, bordel, avant de venir parler." Fa zay no dondrombelona be daholo, de ny sasany mbola manaiky hoentin'olona vendrana tay ohatr'ireny. C'est ça, moi, zay ny problemako zay, olona dondrombelona no mitondra, fa izy tsy dondrona amin'ny fanompoana sy finonoana an'ireo vazaha reo, satria ndry zareo a vazaha, de tsika mbola tsy mifo ihany, tsika mbola tsy mifo ihany. Jereo tsara ny fihinanany sy fanandatsany sy fanalatsalatsany ny Malagasy ndrika Rina Rakotomanga le tonga ty andafy atsokosoko io sy ny ina moa no tiako tenenina. Je sors des dossiers. Ndrikala manambany ny Malagasy, manambany ny étudiant malagasy, tena hoe manambany, tena hoe tsy asiany haja mihitsy le olona, tsy asiany respect. De tsika mbola eo ihany, mbola manaiky ihany. Ah, moi en tout cas, je me dis: mais laisse tomber, mais vina tsika vo ny fo sa hiandry amin'ny PSG azo Ligue des champions? Sûr za hoe PSG azo Ligue des champions alohan'ny voantsika eo anatin'io aizina be io. Voilà. En plus, je suis fatiguée parce que je fantatrinareo hoe période budgétaire, de kobonareo hoe en fait, dans l'administration, c'est hitanareo jusqu'au 15 avril enjana be. Donc voilà, zay ny tsy ahitanareo za matetika ana eto amin'ny réseau eto, fa zay mampime, mampime, mampime. Tsika oviana vao miexige an'ireo fatikarana pory mangalatra mitsetitra ny arenantsika reo? Jereo ny télécommunication, mbola karana pory ny ao ambadika ao a, vazaha minono ny vazaha, mandefa ny rapatrier ny volany aty andafy, de mbola tsy mifo ihany. Fa zay ny mampime antsika, de matahotra. Fa inona ny atahorana tsika? Efa mahanitra kely, efa tsy afaka. Ina moa no tiako tenenina? Tsisy zavatra hoe atahorana ho very tsony, fa mbola ina ihany atahora teny tsy no very hoe ny aina efa vous inquiétez pas, efa alain-drareo tsikelikely, efa alain-drareo tsikelikely mihitsiny. Jereo fotsiny ny fatin'olona be dia be, karazan'olona firy maty isan'andro, tsy ray na roa na telo na 10, fa feno karazany be dia be no maty isan'andro noho ny prédateur io, no maty isan'andro ataon-dry zareo ny olona gadrany daholy a, fa tsika mbola tsy mifo ihany. Jereo tsara ny zavatra ratsy ataon'ireo, de mody vary mitsangana no ataony, tsy mamoaka gargoty, asaivo mamoaka gargoty, de am'saivo mivarotra mitsangana ery, fa tsy mampime be ohatran'io hoe ah, mody manome vary mitsangana olona. Tena za tena je suis totalement mais dégoûté, répugné de ce qui se passe à Madagascar actuellement. Fa atsika de ahoana? Oviana atsika vao hifo e? Oviana atsika vao hifo? Tena marina mijery any, tena variana mijery e. Za be molotra, za very isan'andro, marary ny aiko, tena marina ki zany a. Za very isan'andro a, e ale anaovan-drareo trafic d'enfant a, anaovan-drareo, potehan-drareo le zaza, de tsika mbola eo ihany, tsika mbola manaiky ihany, tsika mbola miondrika ihany, miondrika amin'ireo tsisy ilana azy ireo. Jereo ny arena be any, de jereo ny destin ny étudiant malagasy, jereo fotsiny destin mpianatra malagasy, jereo ny tsy fanajan'ireo an'ny olona, jereo ny Barea 13 morts, jereo ny je sais pas jusqu'où vous pouvez vous azonareo tiako tenena, mais à un moment donné, il faut commencer à se réveiller, quoi. Mila mba mifo zao rosy navadika ny sasany eo amin'ny fasan'ny lala zany, tontolo lala zany iza moa ny adivahan'ny rosy eo, tontolo lala la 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 leleke. Bonsoir ndry, tara kely vao hitako. Tsara be le molotra anao. Ah, merci. Donc tontolo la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  izany adivahana rosy ao e, hein. De ao tout ça e, hitanareo tsara zareo a, sady zareo ndry koa moa mampiditra sy mamoaka, mampiditra sy mamoaka, mampime be, tsy maka position, tonga de hitany olona hoe io position de mijanona eo fa tsy mampiditra sy mamoaka zao zao a. Ny tontolo ala zany anao candidaty eleka ndao ifo daholy ny intellectuel gasy fa mila mihitsy ny intellectuel gasy ny fo. Moi, je vous dis, hein, ny aty andafy a de efa misy a. Après, c'est de la jeunesse. Za aloha mbola tsy nahita hoe entre 40 et 50 ans zany hoe tena hoe andeha hitsangana fa kanosa pory daholy, mody any eo fa kanosa tay daholy tanareo. C'est marrant parce que c'est la jeunesse qui parle, quoi. C'est entre 18 et on va dire ça s'arrête à 30 40 ans, ça s'arrête là, fa le reste tena mampime be. De 60 à plus, misy ara 80 zany mbola mahavita an'le hoe oui, le voleur mbola manao hitanareo le efa t'as déjà un pied sur la tombe de mbola vita tena ihany ao, mbola manao métaphore amin'ny zavatra maniny maniny azonareo tiako tenenina kely endaka efa pied sur la tombe. Hitanareo le antitra be efa pied sur la tombe reny mbola vita mipory ihany, mbola manao métaphore amin'ny zavatra efa mihinany tsy fihinany samy teny hoe les voleurs, de mode asiana exemple sy ny voleur asiana les voleurs, tonga de teneny hoe ny vazaha poro mangalatra ao amin'ny tanintsika reo, fatikarana poro reo mangataka amin'ny tanintsika, ny étranger poro mangataka anao amin'ny tanintsika, ny zareo manjaka amin'ny tanintsika fa tsy tika. Fa maninona ny tsy samy teny an'izay? Satria mitady ny nationalité vazaha, c'est tout. De mampime be de zahako mahita na le combat raha mitsifotra pory be eo a. Hitanareo tamin'ireny C10 reny le za le tany amin'ny ambassade reny, de c'est ça que j'ai vu. De hitanareo le jeunesse le ihany rehefa nanomboka ny teny an'izay ihany, discours panafricaniste, c'était les premiers à sortir de là amin'ny hitanareo le miseny hoe zay tia ny tanindrazana, tia tanindrazana, tia tanindrazana pory tena de nijanona niaraka tamiko teo. Hitanareo le jeunesse tao aoriana tao tonga de niala daholo dès que j'ai commencé à dire la vérité, parce que c'est la vérité qu'il faut dire, c'est la vérité qu'il faut dire à la nouvelle génération, c'est la vérité qu'il faut mettre dans la tête de la nouvelle génération pour que ça germe et ça grandisse et ça devient un arbre. Azonareo ny tiako tenenina fa matahotra tay daholy ojotrojo zao daholy. C'est ça en fait, on est toujours là, on est toujours nefa efa fantatra zao hoe faty tsika nefa faty mandehandeha fa mbola faty pirano io a raha tsika ny tsy mifo jereo ny tsy fifanajana-tsika amin'ny resaka électricité, jereo ny tsy fifanajana-tsika amin'ny resaka produit de première nécessité, jereo ny tsy fifanajana-tsika amin'ny resaka vary tsika de manana on peut s'auto suffire, on a de l'autosuffisance resaka hoe vary. Fa manina ny vary a tsy alefa en direction an'ny population avant d'envoyer à l'exportation? Fa maninona hoe maninona raha tsy hoe alefa en direction de la population aloha no vary a zay vao alefa exportation? Vary malagasy ny anisan'ny vary lafo indrindra tany fa maninona tsika tsy mihinam-bary? Azonareo tiako tenenina, vary malagasy ny anisan'ny vary tadiavin'ny olona eran-tany, tadiavin'ireo manan-karena be indrindra, reo milliardaire reo multimilliardaire reo. Ny varintsika malagasy ny tsara indrindra fa maninona tsika no tsy mihinam-bary? Satria nitsetsefan'ireo karanareo a ny marché any produit de première nécessité. Tamin'ny epokan'ny ray aman-dreninay a petraka tao Madagasikara tao zay, tamin'ny epokan'ny ray aman-dreninay, tamin'ny ray aman-dreny mbola grossiste sy actionnaire any Cobama, de ny produit de première nécessité de produire tao a Madagasikara tao amin'ny bira tao a feno nisy ny transformation any blé ou. Apombo sy o lafarinina, de transformation ny vary sy ny akotry o apombo. Azonareo tiako tenena, vary tu mets de côté, ny akotry tu mets de côté, de lasa apombo. De reny sady tao nisy gasy afaka nanao actionnaire tao. Fa maninona zao tsy afaka miakatra mihitsy ny Malagasy fa potehana? Tsy haiko raha na mbola miexiste Kobama hatramin'izao. Tamin'izany fotoana izany, à l'époque ny Ratsiraka sy à l'époque ny Zafy Albert tamin'izany. Fa maninona tsika no tsy afaka? De zavatra hitako fotsiny hoe tamin'ny mamanay sy papanay rehefa nanomboka ny mpanan-karena eto, ireo fatin-karana pory ireo no nanenjika ny ray aman-dreninay, nalefa hoe nanenjehana hoe manodina vola amin'ny banky, nefa zera, nefa tsy ahoana ny fomba olona lambda andeha hanodina vola amin'ny banky, satria hitany tsara an-dry zareo fa na mahavita mamerina le hitanareo le hetra le ngeza be, le avo be, le taux d'intérêt le mannemany ho amin'ny Malagasy reny e. Vitan'ny ray aman-dreninay mamerina azy any amin'ny banky isam-bolana. Vitan'ny akaman'ny ray aman-dreninay tamin'izany hoe natao hoe gadran'ny mpanan-karena. Vitan'ny akaman'ny ray aman-dreninay nametraka namerina ny vola amin'ny banky, ny banky no tonga ao aminay. Banky no tonga ao aminay. Eritreretinareo hoe ahoana izany marché ana première nécessité zany, surtout hoe transformation de matière première sur notre territoire. Banky no tonga ao aminay isaky ny zoma sy sabotsy. Teneniko anareo tsara, zoma sy sabotsy. Zay tsy taloha zay ni-compter vola, rehefa ohatra hoe zay tsy ni-compter vola intsony fa le machine any la banque iny mi-compter an'le vola hoe ohatrinona no entina any amin'ny banky any. Toutes les semaines. Nampanan-karena be any ray aman-dreninay, nampanan-karena be anay koa, fa tamin'izany mbola tao Madagasikara ny transformation de matière première direct en direction de la population. Tamin'izany produit de première nécessité, rehefa hitan'ireo fatin-karana pory ireo hoe ny Malagasy no nijapy an'le izy, de mipotehany daholo, de hoe mpanao risoriso hoe mpangalatra vola. Zay raha tsy miditra, mbola tsy niditra marché amin'ny fanjakana akory, fa mbola marché simple fotsiny hoe marché sur le tu sais sur marché simple, c'est sur la loi de la demande et de l'offre tout simplement. Azonareo ny tiako tenenina. Tamin'izany de nenjehana, de io nangalariny pory io rehefa hitany hoe nanomboka nanan-karena ny Malagasy kely, de nangalarin'le fatin-karana io marché io. Tamin'izany tsisy karana mihitsy nikitika an'io marché io fa Malagasy daholo. De natao inona? De gadrana daholo ny Malagasy tamin'izany, de natao hoe gadran'ny mpanan-karena. De io Midi Madagasikara pory io foana no tena nanotasota amin'ny Malagasy mitovy amin'ny pory. Teneniko anareo hoe Midi Madagasikara, satria tamin'izany Midi Madagasikara no nandefa message be, de mandefa hoe mpangala-bola e, mpangala-bola amin'ny banky e, banky raha rehefa avy eo mbola ny excuse pory, ny s'excuse pory, satria tamin'izany reo rehetrarehetra reo blanchi daholo, reo tanora malagasy reo blanchi daholo, satria c'est impossible ka hoe ny tanora malagasy ny andeha hanodikodina vola amin'ny banky. Fa tamin'izany reo fatin-karana reo no nanenjika, de fotanareo hoe zay no mahafaty-karana pory anay. Donc c'est tout ça, c'est tout ça. Il faut connaître l'histoire, il faut connaître les choses et il faut connaître ça hoe des hommes produits de première nécessité, iza no manjaka aminy? Fatin-karana pory. Mba ny ina moa tiako tenena, resaka ina ny anaran'ity, resaka vanille sy ny tariny io, isan'ny manjaka aminy ny forcen'le andro pory, hidina pory ny vidin'ny vanille pory, anapotehana pory ny mbola entrepreneur malagasy. Malagasy koa mbola nipotehana tamin'io, na malagasy mety sinoa, fa ny sinoa no nanambady gasy tamin'izany, no mbola potehana pory. Satria maninona pory? Juste posez-vous la question hoe fa maninona? Satria i favorisena an'ireo fatin-karana ny payer ny campagne électorale-nareo, misy code ireo fatin-karanareo, taratasy vazaha, taratasy français pory daholo. Désolé, taratasy français pour daholy. De mbola tsy mieritreritra ihany ve tsika? Mbola tsy fahatsahantsika ihany ve no mitsangana? Mbola tsahantsika ihany ve no mitsangana? Satria mantsy tsy ny olona nitsangana ho antsika, fa tsika no tokony hitsangana ho an'ny tanitsika. Ny zavatra mampime anahy de gasy mitovy pory aminahy ihany no manenjika anay eto amin'ity page ity rehefa manondrana azy hoe tsy mety ny zavatra ataon'ireo io. Gasy pory ihany mena 10 000 ariary, sa même pas 10 000 ariary, mena 1000 ariary pory no manao signalement en page kokoa, manao ny rehetrarehetra izay anapotehana anahy. Gasy mitovy pory aminahy ihany. C'est l'ennemi de l'Africain, c'est l'Africain. Fa ny Africaine zao efa vita zany, c'est plus l'ennemi de l'Africain, c'est l'Africain. L'ennemi du Malgache, c'est le Malgache même. Tena mampime be satria kely atidoha pory, satria tsy mahita, je ne vois plus que le bout de son nez, ne voit plus que le bout de son nez. De reny no eto ary miloloha koveta pory reny. Efa koveta efa goaka pory ve? Tsy efa goaka pory ve ny koveta nalaina tamin'ny campagne électorale ny Rajojo reny? Lol, lay gasy mbola ho ela vao ifo, tena ho ela mihitsy. Fa za aloha de mijery de mitasana de ozy kendry mampime be. Tsy manana capacité mihitsy ny hoe ao zako a hieritreritra ho an'ny futur an-janako fa tsy hieritreritra ho an'ny tena keliko. C'est ça en fait le souci atsika Malagasy. Atsika tia tena pory loatra, pasifa pory loatra, maniny maniny pory loatra, de ataon'ny olona maniny maniny de manaiky pory. Za koa, il y a une chose que je me suis toujours dit dans ma vie, tamin'ny fiainako am'izao fiainako zao, tsy miondrika amina olona pory zany a, na inona io na inona io, na misy inona io na misy inona io, tsy miondrika pory zany a. Depuis que je suis petite, be de be ny olona hoe andeha hanapotika anahy, be de be ny olona hoe nanampy anahy koa, fa be de be ny olona hoe andeha hanapotika anahy miditra amin'izany entreprise vazaha zany, en plus en administration française, de tian-drareo potehana za, de tsy mety voapotika pory. À un moment donné, hitanareo le olona andeha hanapotika anahy pory iny, niantso anahy tao anaty, c'était ma chef, niantso anahy tao amin'ny bureau ianao izy ny tianay potehana fa tsy mety potika mihitsiny zany, vavaporony mihitsy no mivoaka amin'ny vavany ianao a, ny tianay potehana fa tsy nety potika. Tsy haiko ny nanareo mbola nahita hoe nampiteny nampivaky ny vavany vazaha hoe ianao tianay potehana fa tsy mety potika, fa ny posture anao a tsy afaka tsahana mihitsiny. De rehefa tsy afaka tsahanao zany oa, de matahory ianao, c'est tout. Satria za koa tena hoe na peu importe na inona io na inona io, za tsy ondrika amina olona zany. Zay efa niteneniny be hoe ianao sy tsy hay, faut que tu rentres dans le moule. Tsy mety miditra pory a. Satria maninona? Satria tsy mifanaraka amin'ny filozofiako. De rehefa tsy mifanaraka amin'ny filozofiako a, de manome manompory. Mais d'ici là, zahako rehefa ohatra hoe je me sens pas bien un endroit, raha ohatra hoe mahasosopory anay io endroit io, de miala, je cherche ailleurs. Je sais très bien ma valeur, azonareo tiako tena fantako tsara mihitsy hoe inona ny valerako indray. Tsika de tsika zany iondrika foana anaiky, nefa efa hitanareo misy moment foana amin'ny fiainana hitsapanana hoe aiza ny fandehanao, hitsapanana hoe ianao ve adio foana amin'ny fiainanao sa ianao ve anaiky a amono ny tenanao, satria ianao efa faty mandehandeha rehefa ianao tsy manana an'izay intégrité anao anatin'ny tenanao zay. Misy olona be dia be mijaly a, potika mihitsy ny amin'ny fiainany a, satria manaraka ny lohan'ny olona, nefa fantatra an'izao a tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainany. Feno karazan'olona manapotika tsy ny vatany fotsiny, tsy ny fiainany fotsiny, fa ny aminy. De reny olona reny a, jereo tsara fa tsy faly amin'ny fiainana, tsy faly amin'ny fiainany reny. De zay tsika Malagasy, ny ankabeazantsika Malagasy zay manaiky ataon'ny olona maninemaniny, manaiky n'izao rehetrarehetra ao, mamaiky mamaritra amina, de rehefa avy eo de lasa faty mandehandeha fotsiny. De rehefa avy eo de manenjika ny olona. Mba te hanala ny akamany ao anatin'io zavatra maizina be io. Zay tsika Malagasy. Tsy mijery ratsy ny tena kely sy ny intérêt kely. C'est pathétique, mampalahelo be. Ah, c'est lamentable. Fa izy ngery Cynthia tsy ny Karanapory no manana pouvoir fa ny gasy manam-pahefana tsika manam-pahefana fa tsika manaiky tsahan'ireo satria misy an'le fitiavan-tena ny sasany, le fitiavana tia kely loatra. Hitanareo ny tany be dia be nay izay mandeha misy 30 hectares nalain'ny Karanapory zany na naman'ny dadany be anay ihany niaraka nanao taratasy fotsy. Hitanareo, hitanao tsara zany. De ireo tsy maintsy miverina averina raha za, je vous dis, quand je monterai au pouvoir, tsy hoe raha za miakatra eo anao, fa quand je monterai au pouvoir, avereniko amin'ny Malagasy ny tany Malagasy nangalarin'ireo faty karana, faty vazaha reo miala. Tena extra dégagé, dégage. Azonareo zay nanao kolikoly rehetrarehetra hoe nanitsakitsaka amin'ny Malagasy, tsy maintsy zay, tsy maintsy zay, on est obligé de passer par là. De miala, tsy mijanona eo Madagasikara. Gasy ihany koa no mpitsarako tao, de gasy ny hitanareo zay, hitanao tsara zay. Fa resy ihany ny dadabe anay na de nanana taratasy mazava aza. Talà naresy anazy satria ao anatin'ny fitsarana de tsy maintsy voavidim-bola pory daholo tsina ny ankabeazan'ireo juge ireo. De ny ankabeazan'ireo avocat ireo de tsy maintsy mametraka plus foana ianao. De ny volanao be no mandeha be ao. Resaka nisy cousinanay zay andeha haka ny héritage fa tena nandany vola be, mandany vola be, nefa héritage légal zao hoe ho anazy no angalarin'ny ny tantine. Azonareo ny tiako tenenina? De enjana be fa tsy maintsy mipayer ambony plus foana, tsy maintsy mipayer, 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 mipayer ambony foana. Enjana be ao Madagasikara ao, tena tsy ny olona manam-bola ihany no mahazo, fa rehefa ianao tsy manam-bola na de manana ny rariny ara tsy mahazo, satria jerenao tsara le olona ohatra zao hoe ny olona manana ny intégrité sy manana ny mahavita manao mi-imposer ny neutralité administrative zany amin'ny taniny de jereo gadran'itrareo e, tsy gadran'itrareo le olona, gadrany amin'ina amin'ny zavatra tsisy dikany. Donc c'est lamentable ce qui est en train de se passer à Madagascar. De tsika de eo de mijanona, de mitango volopory, de mitango volo tabory, de tsy haiko hoe na ny tangosiny eo fa efa sola, efa paika, efa ataon-drareo maniny ambony ambany, mbola tsisy mifoha ihany. Tsy tiako zany commentaire zany ary za koa za fa lahy nandroaka zareo tao de reny hitanao tsara zany. De raha ianao no misy mitsangana contre an'le olona reny de hitanareo ataon-drareo tsikelikely zareo zany ny anapotehana antsika Malagasy, angalarana ny tanintsika alohany de faty karana tsy afaka maka tany rehefa tsy manana nationalité malagasy tsy moramora azo koa na par resaka sang. Déjà il faut que tu as du sang malagasy avant d'avoir la nationalité malagasy. Tsy maintsy misy hoe descendance ascendance malagasy fa tsy miditra eo zany na reo vazaha reo tsy afaka na de manambady gasy ara tsy afaka mahazo nationalité gasy. Fa reo faty karanareo ahoana andrareo nefa mifampilely entre andrareo consanguin be pour reo tsy mikia raha ohatra hoe miaraka amin'ny vehivavy malagasy de ny anotasotan'le vehivavy malagasy fotsiny. On voit très bien nakabeazany misy any ny manambady gasy, mais c'est vraiment très rare, rara be. Fa reo faty karana, za miteny le faty karana, le oligarque, le miseho manam-bola be, le miseho tay amin'ny namany reo dry le naza elektrônika sy ny tariny, je parle de ça. Reo. Tsy tokony ahazo taratasy malagasy. Fa maninona mahazo taratasy malagasy nefa tsisy raha gasy aminy? Maninona mahazo taratasy malagasy? Tokony hoe apatride. Efa manana ny taratasy vazana izy ko mbola maninona omena taratasy malagasy? De zay no teneniko anareo hoe mpangalatra tany pory, nefa tsy tokony, tsy na ny lalàna ka tsy afaka manome anazy an'io tany io, fa ny juge mbola mahavita mivarotra ny tanindrazany, mivarotra ny tany malagasy kely. Fitiavana kely tsy andeha ho aiza pory akory. De za aloha tsy miteny hoe tsy matahotra an'Andriamanitra zahako, tsy matahotra ny Andriamanitra amin'ny vazaha mihitsy. Donc tsy afaka teneniko zany, tsy ataoko expression mihitsy zany, fa sika tsy matahoatody pory. Nefa ny tody de efa de misy iny. Donc voilà e, fa tsy de courage be là, fa j'espère que tu pourras récupérer tes terres. Tena courage be Tahira. Aza mihésité mihitsy mandefa posiposy, aza mihésité mihitsy koa mizara ny vidéo ako, aza mihésité partager, fa fantatry nareo tsara fa shadow ban za depuis que za nanondro an'le hitanareo le maire le nivonondro zareo ohatry ny namono akoho iny. De tamin'iny za de tonga de nisignaleny zareo en masse le sarin'le olona. De rehefa hatreo, de rehefa nisignalena en masse, de tonga de shadow ban amin'ny Facebook aho, de je suis encore shadow ban. Zay mahatonga antsika hoe 23 fotsiny no mahita anareo mahita anahy miteny amin'ity Facebook ty, satria shadow ban. De plus, ny le mpiloloko vetandry le Saïda sy ny tariny namako rehetrarehetra any Montpellier, la famille à Montpellier, Dieu sait que vous êtes nombreuses à Montpellier. Aza mandeha mijery an'le Saïda, na de namako ara gasy bende eto aza mandeha mijery an'le Saïda, boycotté pory. Efa nitenenina mantsy ireo organisateur reo hoe zay mandeha la hoe tam'le festival iny hoe ao ils ont pas pu, fa efa ny contrat efa ela be no natao sy ny tariny. De ok, je suis ok, je vais pas faire chier, mais moi j'irai pas de toutes les façons. Le festival jiaby iny, tsika jiaby iny, j'irai pas. Par contre, le Saïda pory ma Montpellier, tonga de teneniko hoe les copains, les copines, aza makany, boycottevo. Hitanareo, c'est l'argent le nerf de la guerre. Fantatra anareo tsara fa vola no mamelona olona, fa tadidio fa vola daholy volanareo any am-posinareo mbola mamelona an'ireo artiste mpiloloko vetana maritra tanindrazana pory reo. Mbola volanareo no namelona an'ireo. Donc moi, c'est toujours comme ça. Ouais, kala Cynthia vava tamin'ny RNS, fa maninona hoy ny tena zao? Bien évidemment que j'ai dit ce que je pensais par rapport à RNS, satria ny olona nanontany ana hoe teneno ny RNS hoe misy zavatra tsy nety, ny zavatra be dia be kosa nety. J'ai bien aimé le côté artistique, hoe sono teo nahafinaritra, ny enchaînement des artistes nahafinaritra, mahita an'le nouvelle génération mandihy mahafinaritra. Il y a aussi des bons côtés, fa misy foana zany c'est pour avoir axe d'amélioration, satria ny olona nitaraina taty amiko, de za koa je vais parler solombavambahoaka e. Ozy izy raha koaty zay hoe ianao raha Cynthia tokony miditra député, de soutenevanay, de ohatsy anao tsika aloha no miditra atao anao solombavambahoaka ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra eran-tany. Donc izay il faut toujours s'améliorer. Tsy resaka hoe critique, hoe en plus j'ai pas voulu critiquer hoe andeha hanenjika an'le ny organisateur sy ny tariny. Za miteny fotsiny hoe mba jerevo le étudiant, satria lafo be loatra anie mandeha makany amin'ny RNS any e. Zareo anie ka misy manao, inona moa no tiako tenenina, manao économie de toute une vie pour aller au RNS koa e. Zany mba jerevo kely le étudiant kely miasina amin'ny vadinay. Bon, je vais vous laisser reo olona. Bonne soirée daholo nareo. Any Sénégal miavance, de tsika koa mba mila miavance koa zany e. Mila manao ekipa henjana tsika efa manana fa. Fa on va juste regarder déjà comment faire et tout. Et de toutes les façons, ny zavatra hitantsika koa hoe tsy apa tsisy afaka hiaterana zany. De ahoana zany Larosy a? Ahoana zany Larosy a? Amin'ny élection io ahoana zany? Bonne soirée ndry, bonne soirée malala, de bonne nuit daholo a. Tahian'Andriamanitra, tahian'ny razana, tahian'ny Zanahary, tahian'ny fanahy elo, tahian'ny fanahy tany, tahian'ny fanahy rano, tahian'ny fanahy rivotra, ny volana, rivotra, ny rano sy ny tany ary ny afo. De misy an'ity anankiray ty hitanareo, l'éther, de ny sept planètes, hein, qui s'alignent bien et tout. E ny talian'ny tenanareo tsirairay hafa ao anatinareo ny atao hoe Andriamanitra. Tanitsika io fa tsy tany karana tsika no manjaka amin'ny tanitsika. Tahian'ny falan'ny volana sy ny masoandro ary ny kintana. Ah, Tafandriamandry, Tafandriamandry chérie, ah, je t'aime aussi, maman Enzo, cœur sur toi, salut Nourvo, Nourvao, Rahery Volonina, bonne nuit, du cœur sur toi et Taïra Aline, bats-toi pour tes terrains et tout, passe son appel, na misy appel impolo kely ara ataovy de asivo appel foana. Il faut pas anina fa tonga de asivo appel. Raha vao misy ny appel de tsy afaka mikitika ny taninareo reo a, de alefaso foana ny appel, alefaso foana ny appel, alefaso foana ny appel. Zay fa courage be daholo a. De raha ohatra ndry hoe mila fanampiana, alefaso aty le dossier, de alefako any amin'ny namako manana association, manana avocat, hanampy any dadabe anareo haka ny taninareo. Fa normalement il faut que tu fasses appel. Rehefa ohatra reny zany manao décision de justice ohatra reny, de asivo appel foana, fa rehefa ny appel de ça prolonge la procédure pour se trouver d'autres moyens. De rehefa manao appel de masiana élément vaovao ao anatiny eo, tsy élément anina foana. Jerevo de jerevo hoe rehefa karanareo tsy manana nationalité, de mangataha exiger ny enquête momba ny taratasin'ny zareo hoe aiza ny tenisany a, manino ny tenisany a, milaza fa tompon'ny tany nefa tenisany a raha tsy gasy, c'est tout. De jerenareo tsara ny resaka ascendance rehetrarehetra io, jerevo tsara daholy. Any amin'ny mairie mantsy ny misy ny hoe zanak'iza, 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 de taiza ny nahazoan-drareo nationalité. De jereo, asivo enquête totale vidinanareo nareo fotsiny ara, de mahavita manao an'izay enquête zay. Rehefa ny zareo manao porter plainte contre anareo, de misy anarany iny, de jereo hoe anaran'izy ty zao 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 zao, de araho tsara. Fa raha hitanareo hoe tsisy na taizany zareo, oviana zareo no nahazo nationalité, tsy maintsy ao anatin'ny copiany hoe nationalité gasy, nationalité vazaha na nationalité gasy. Raha ohatra izy tsy manana ny copiany ao anatin'ny, na ny ray aman-dreny sy ny ray aman-dreny sy ny ray aman-dreny tsy misy copie ao anatin'ny commune zany, de tsy gasy pour zany, c'est tout. Azonareo ny tiako tenenina. De asivo preuve, asivo ny rehetrarehetra, mangataha élément, de alava ataovy alavao foana. Il faut être procédurier. Rehefa nareo a tratran'ny olona manome manotra reny ka tsy manam-bola, de il faut être procédurier, c'est-à-dire qu'il faut suivre toute la procédure, il faut regarder toutes les failles. De il faut am'izay ny mila mahafantatra ny lalàna. Ny lalàna, toute façon, lalàna gasy a calqué amin'ny lalàna vazaha. Zay va, courage be Tahira, cœur sur toi, bisou be.